Efa tonga amin'ny lapampanjakana ho iavoloha amin'izao ny fiara 4x4 misa 200 tamin'ireo 5700 voatazona tany amin'ny seranantsambon'ny Toamasina. Ny tompon'ireo fiara 4x4 no sady mpanamboatra ny fiara no tonga teto Madagasikara sy nanome ny fiara ny fitondrana malagasy hoy ny fiadidiana ny repoblika. Ho alohan'ny ministeran'ny vola ny alatsinainy ho avy izao ny vatsim-pianaran'ny mpianatra eto Antananarivo fianaratsoary Toamasina. Nambara ministry ny vola kosa fa tsy maintsy voaloha farafahatarany farany volana martsa ny vatsim-pianaran'ny oniversite rehetra ambiny. Ny tombo 100% ny tahan'ny mpianatra ny soratra anarana ho amin'ny fanadinana bakalorea amin'ity taom-pianarana ity. Manodidina ny 500 sy 600 ireo mpianatra ny soratra anarana ireo hatramin'ny omaly. Tabaka nanomboka omaly tamin'ny Norariva ny lalana eo Isotry miditra ny tsena ny Jefotsy noho ny fivangongon'ny fako tsy nisy nanala efa amam-bolana maro. Manantitra ny arahaba tokolasy tokovavy ary manasa anao indray hanaraka ny vaovao hatramin'ny farany amin'n'ity alay ity. Ny pejin'ny politika no isantarantsika izao vaovao izao efa tonga amin'ny lapampanjakana ho iavoloha amin'izao ny fiara 4x4 misa 200 tamin'ireo 5700 voatazona tany amin'ny seranantsambon'i Toamasina. Tompon'ireo fiara 4x4 no sady mpanamboatra ny fiara no tonga teto Madagasikara sy nanome ny fiara ny fitondrana malagasy hoy ny fiadidinan'ny repoblika. Voalaza fa tafiditra ao anatin'ny fiaramiasan'ny fanjakana sy ny tsy miankina ny fanomezana ireo fiara ireo. Mitatitra ny vaovao Mirindra Andrimbolola eo amin'ny sarin'ny rivotra Andrianarijanona. Ny fanjakana malagasy no niantoka ny fandoavana ny abatserana ny ireo fiara 4x4 misa 5700 tao Toamasina hoy ny fiadidinan'ny repoblika. Ny fanjakana malagasy ihany koa no nikarakara ny antotantarataasy rehetra nilaina tamin'izany. Tonga teto Madagasikara raha tsikaritranao tamin'ny herinandro a ny tompony ny mpanamboatra an'izao fiara izao zany tonga teto a dia nijery mihitsy an'ilay fiara izay nalefa. Hoe aiza ny misy an'ireo fiara ireo dia nentina tany Toamasina zareo nijery hoe ireo daholo ilay fiara nomena dia nanao taratasy vaovao zareo natao mazava tsara hoe ireto fiara reto a dia omena ny fiadidinan'ny repoblika omena ny fanjakana malagasy zany amin'ny alalan'ny fiadidinan'ny repoblika. Nitakany loha izy dia mazava loatra ny olona nanome an'izao fiara zao a dia avy any Azia zareo ireo a dia efa zatra miasa amin'ny firenena afrikanina maro. Ka amin'izao tindry mandeha ity izy dia hiariasa Madagasikara mazava loatra fa ny fanomezana tahaka an'izao dia tafiditra anatina fiaraha-miasa dia ny fiaraha-miasa izay zany a ataoko hoe mbola faritana manaraka ny fiaraha-miasa fa ny azo atsidika fotsiny ny avy hatrany dia hoe ny fiaraha-miasa tia napetraka ny eto Madagasikara dia partenariat public privé zay foana ary dia amin'izay partenariat public privé zany mazava loatra fa ny lalakevitra baiko an'izay dia hoe partenariat gagnant-gagnant win-win zay a formule zay a zay a no entina mampandroso a zay ny andro ny firenena maro. Tsy mbola voafaritra ny itinjarana ireo fiara ireo hoy hatrany ny fanazavana. Anjaran'ny filohan'ny repoblika no mamaritra ny fizarahana sy ny fampiasana ny fiara. Tsy misy ifandraisany amin'ny jeneraly Kamy Vitala ny fanomezana ireo fiara 4x4 ireo ho an'ny fanjakana hoy hatrany Jobarson. Ireo fiara ireo a ny olona zay nanome ny fiara dia nanana eritreritra tamin'izany hoe ary fantatry mpitondra teo niteteza mihitsy zany satria ireo olo ireo a efa tamin'ny 2010 no efa tonga teto Madagasikara ary tamin'izany fotoana zany a nefa nisy fampiresahana tamin'ny fitondrana fa hoe isy ny fiaraha-miasa dia rehefa nisy ny fifidianana iny a dia nieritreritra ireo hanampy Madagasikara dia ny kandida Kamy Vitala moa no fampiresahana tamin'izany a dia izy zany a no ohatrany hoe izy no omena an'ilay izy satria fanirian zareo nefa dia ho an'ny malagasy ohatran'izao hoe ho an'ny vahoaka malagasy ilay izy ka ao anatin'ilay izy ary zay no natonga ny hoe somary nisy naka fotoana nandalovan'zareo nakaty mihitsy nijery an'ilay fitaovana hoe ao marina ve ilay fitaovana ary dia niteny mihitsy zareo mazava tamin'ny filohan'ny repoblika fa omena ny fanjakana malagasy ity zany a. Tsy misy resaka famotsim-bola araka ny nambarany samy finina ny fanomezana ireto fiara 4x4 ireto hoy hatrany Jobarson. Izay tompony a no manolotra direkta any fitondrana malagasy tamin'ny formule teo aloha mantsy dia zao hoe ny tompony a no manolotra anazy amin'ny anarana orinasa anankiray eto Madagasikara dia ilay orinasa iny a no manome dia zay no mahatonga an'ilay hoe saut de blanchiment d'argent ty zavatra ity dia hoy zay hoe aray zany fandehany maninona moa tsy le tompony mihitsy no miteny hoe omeko an'izay tenda tia nyomaina azy ilay izy dia zay no mahatonga an'ilay izy hoe ny tompony mihitsy nefa miteny hoe omena ny fitondrana malagasy ilay izy ka ny natao hoe ny famotsiam-bola aloha angamba ny ataoko hoe ny fitondrana teo aloha nefa mahafantatra an'ilay olona afaka miteny ireo raha hoe tena izay marina ilay izy fa araka teny teo ireo olo ireo fa tonga teto tamin'ny 2010
dikan'izany efa nisy fampiresahana tamin'ireo olon-dreo ary mazava tsara fa hatatr'ry zareo tsara fa tsy ilanan'ny famotsim-bolo mihitsy ny zavatra tiany atao fa tena fiara-miasa fanampiana an'i Madagasikara. Misy 200 ireo fiara 4x4 rehefa tonga amin'ny lapam-panjakana Vaovao amin'ny herinandro ambony kosa vao tonga eto Antananarivo ireo fiara 4x4 misy 50 ambiny ho hiatrany fiadidiana ny repoblika. Fa voalohany ministeran'ny volana alatsinainy Vaovao ny vatsim-pianaran'ny mpianatra eto Antananarivo any fianaran-tsoary Toamasina nambara ministry ny vola kosa fa tsy maintsy voaloha farafahatarany amin'ny faran'ity volana martsa ity ny vatsim-pianaran'ny oniversite rehetra ambiny isy ny fepetra raisina hisoroana ny fahataran'ny fandoavana amin'ny vatsim-pianarana hoiatrany ministry ny vola androany Zakandre Mahery sy Omegarana Efjaona. Nanaitra ny ministera ny fampianarana ambony sy ny ministeran'ny volan'ny mpianatra avy amin'ny sampam-pianarana lalàna toekarena fitantanana na deksa ny alakamisy lasa teo ny amin'ny tsy fahafahan'izy ireo mandoa ny saram-pisoratana anarana ho amin'ny taom-pianarana manaraka. Nambaran'izy ireo tamin'izany fa tsy mbola nahazo ny vatsim-pianarana efa bolana tamin'ny taom-pianarana 2020 2020 izy ireo. Nanome fepotoanan'ny fanjakana hatramin'ny herinandro manaraka eo andoavana ny vatsim-pianarana ireo mpianatra ireo. Nanambara ary ny ministeran'ny volandroany fa ny alatsinainy Vaovao no andoavana ny volan'ireo mpianatra taorian'ny fifanarana teo amin'ny ministeran'ny vola sy ny ministeran'ny fampianarana ambony. Manomboka alatsinainy no aloha zany any Fianarantsoa ny eto Antananarivo amin'ny talata ary ny Antamatavy amin'ny larobia. Zany hoe ny roa volana no amin'ilay trosa zany no alohany any Fianarantsoa dia ny eto Antananarivo ihany koa roa volana fa ny any Antamatavy no ray volana. Dia ny ambony dia atao zay alohavana azy alohan'ity faran'ny volana marsa ity dia manezaka mafy zany moa ny tompony andraikitra tsirairay avy mba tsisy andriandro hoe efa misy hoayahoay eny amin'ny mpiara-mianatra eny amin'izay vao hetsiketsika daholo. Nanentana ny sampandrara rehetra voakasiky ny fandoavana vatsim-pianarana ny ministry ny vola andray ny andraikitra. Ny ministera dia tany na mpiara-miasa hoe mba ataovy meloa ny engagement zany ahafahana mba mandohan'ilay na karama mpiasa na ny karama mpampianatra na vatsim-pianara mpianatra amin'ny fotoana tokony mamety anazy fa tsy hoe ifampiandrotra an'izao foana isaky ny mihetsika. Fa ho amafisina ny fiaraha-miasa eo amin'ny parlementaire eropeana sy ny malagasy raha nivokatra ny fionona teo amin'ny roa tonta omaly. Solombavam-bahoaka eropeana telo no tonga eto Madagasikara amin'izao. Eo any amin'ny filoham-pirenena Hetra Jaunary Mampianina ireto parlementaire eropeana ireto. Avy eo dia eo any koa amin'ny prime ministra Omer Berzik sy ny filohan'ny antenimiera-pirenena Christine Razanamahasoa. Ny azo an'ny Tomasina nitsidika ny orinasa Ambatovy ity delegasion ity androany. Higadona eto Madagasikara androany ihany koa ny delegasiona avy amin'ny parlementa kanadiana. Fa iverenantsika kely ny pejin'ny fampianarana ny tobo 100 ny tany mpianatra ny soratra anarana ho amin'ny fanadinana bakalôria amin'ity taom-pianarana ity. Manodidina ny 500 sy 700 sy 900 ireo mpianatra ny soratra anarana hatramin'ny omaly fotoana nikatoana ny fisoratana anarana. Mbola ireo mpianatra misafidiny sokajy A2 hatrany no betsaka indrindra. Mamitina Andrembolola no mitatitra ny Vaovao. Mahatratra 7000 sy 7000 ireo mpiadina soratra anarana amin'ny sokajy io. Manaraka ny sokajy D, nisy kandida misa 3000 sy iray alina. Misa 700 sy 3000 ny sokajy A1 ary 7000 ny sokajy C. Mandinta ny 7000 kosa ireo mpiadina ho an'ny bakalorea teknika. Omaly vao tena tonga maro ny rotoroto ny soratra anarana ireo mpiadina ho ny ofisy misana ny bakalorea. Ny farana omaly mantsy ny fisoratana anarana ho an'ny fanadinana bakalorea. Iroso amin'ny fikirakarana ireo antota taratasy manomboka amin'ny herinandro Vaovao ny ofisin'ny bakalorea hoy ny fanazavana. Raha ny tety andro napetraka kosa anomboka ny 7 jolay ny fizarana ireo taratasy fiantsoana ny mpiadiny. Ny 12 aogositra no anomboka ny fiodinana voalohany amin'ny baka teknika ary anomboka ny 18 aogositra kosa ny fiodinana faharoa miaraka amin'ny bakalorea akabeny. Noho ny fitombony isan'ireo mpiadiny ampitomboana ihany koa ny isan'ireo fohy be mpanadinana. Anisan'izany ny any Ambohibary faritra Vakinakaratra any Mantasoa ny distrikan'ny Manjakandrina. Ho any eto an-drenivohitra koa izy ny fohy be mpanadinana Vaovao etsy amin'ny ecole Notre Dame de Rosaire andomadinika
enemy CEG ambomanaran ary eo amin'ny lycée Asem Makadivato. Ny fantranana sy ny fiany fantranan'ny fianakaviana anatin'ny trano kely ikarazana sakafo hoan'ny Malagasy amin'izao no isan'ny mampirongatra ny fanolanana eto amintsika hoy ny mpandinika fiarahamonina iray ary eti-tsaina hoy izy ny mitarika ny olona iray ho tonga any amin'ny fanolanana. Nanao fanadidiana Mirindra Andriambololo eo amin'ny sarin'ny rivotra Andrianarintsoa. Sakisanandro no ahitana trangana fanolanana mivoaka amin'ny any aoanjery eto amintsika amin'izao. Ireo tanora latsaky ny 70 taona no tena lasibatra ary tsy voatery ireo manodidina ihany no manao ny fanolanana fa na ireo mpianakavy ao tokantrano aza ahitana izany. Tsy vao izao hoy ny mpandinika fiarahamonina no misy ny fanolanana teto Madagasikara. Efa nisy hatrany ny trangana fanolanana saingy tsy mbola nivoaka tamin'ny any aoanjery izany. Lazany efisy fa nitombo hatrany ny fanolanana eto amintsika. Ny karazana olona sasany zany a dia ny fantranana isany hoe rehefa miaina ao anatina toerana tery a nefa mpianakavy maro misy lehilahy misy vehivavy efa tonga taona dia mety tonga izay zavatra izay izay ny anankiray. Dia ny anankiray fandroany a ny firoboroboany ny fivarotana toaka sy zava-mahadomelina dia manampy ho fahantrana dia mety hahatonga ny olona tsy ho tompony tenany na lahy io na vavy a ka mety tonga amin'ilay fanolanana. Dia misy karazan-tsakafo sasany koa moa sy ny fomba fisakafoanantsika. Jareo fa mitobaka be ohatra ny zava-pisotro izay manome tanjaka sy hery. Ka tsy fantatra na hoe tena ilay tanjaka ilaina amin'ny asa no tena ampiasana azy na zavatra hafa koa fa na hoina na hoina dia izy fiatraikany izany amin'ilay toe fomba fihetsika ilay olona izany. Dia ny zavatra fahitako moa izany hoe horonantsary samihafa izay na hina dia mitarika zavatra any amin'ny sain'ny olona manaitaitra azy. Ny horonantsary samihafa, ny video, ny film izay efa tsy voafehintsony koa fa be dia be ilay izy. Mila fandiniana lalina vokatra izany ny vahaolana napetraka ho amin'ny ady amin'ny fanolanana ho hiatrany ny mpandinika fiarahamonina. Fanafarana karazan-tsakafo mila diniana hoe inona fiatraikany eo any amin'ny toetran'ny olona sy ny fomba fihetsiky ny olona. Faharoa, ny statistika momba ny resaka firongatra io fanolanana sy karazany io a tsy hoe tokony any amin'ny polisy ny fitarainana ihany tokony ahitana azy fa tokony izy fandiniana manokana mihitsy fa na diadiana manokana dia jerena izay fepetra rehetrarehetra izay tokony atao. Ny resaka fanolanana io resaka ao amin'ny saina ny angiana izy io. Dikan'izany a asa ara-tsaina no ilaina, fitaizana ara-tsaina no ilaina ho an'ny olona saingy tsy voatery ny saina ihany no mahatoga azy fa zavatra jereno maso ny zavatra hohanina arak'ilay voalazantsika teo izany a ary koa ny tsy adino no le hoe rotorotom-piainana be amin'izao fotoana izao sy fiovan'ny toetr'andro a ny dia miteraka an'ilay antsoina hoe rarin-tsaina. Isan'ny mampanansoatra ny fanisana sy famoahana totanisa amin'ny resaka fanolanana ny fanafenan'ny olona ny aran'izany. Matetika tsy hita nitrangana fanolanana raha tsy bevoka na marary ny olona ny arany ho hiatrany ny mpandinika ara-piarahamonina. Ny pejin'ny toekarena kosa no anoizantsika izao fampalalam-baovao izao. Efa manomboka misokatra amin'izao fotoana izao ny lalam-barotra amin'ny fanondranana ny asa tanana malagasy raha ny fanambaran'ny mpanao asa tanana. Isan'ny ampiroborobo indray ny fanondranana ny asa tanana malagasy, ny fiverenan'i Madagasikara ho ao anatin'ny AGOA sy ny fiverenan'ny mpamatsy vola iraisam-pirenena toy ny FMI hoy ny filolefitry ny mpanao asa tanana eny amin'ny 7 hektara. Fitiavana donio misarina bekara nevitsona. Ny sedra fahasahiranana ny mpanao asa tanana sady mpanondrana any ivelany nanomboka ny taona 5 sy 8 arivo. Nikatona avokoa ny ankamaroany ny lalam-barotra rehetra. Vomaika nampitondra fahasahiranan'ny mpanao asa tanana sy ny mpanondrana ny fanesorana ny Madagasikara tsy ho mpikambana intsony tao amin'ny AGOA na ny Africa Growth Opportunity Act. Efa manomboka amin'ny iverina amin'ny laon'ny tsikelikely ny fanondranana asa tanana amin'izao fotoana izao raha ny fanambaran'ny filolefitry ny mpanao asa tanana eto 67 hektara. Iverina ampisokatra ny lalam-barotra mantsy ny fiverenan'ny mpamatsy vola iraisam-pirenena toy ny FMI sy ny iverenan'i Madagasikara ho isan'ny mpikambana amin'ny AGOA. Isan'ny nahazo tombony manokana tamin'izany ohatra ireo mpanondrana lamba malagasy any ivelany. Na ny fisokafan'ny AGOA na ny fisokafana ny famasim-bola amin'ny FMI zao a defa eno ary efa samy efa milaza fa atoato de hoy isy ny
famasimbola avy amin'ny FMI ka isika moa izany sy afaka so partenaire ireny olona ireny dia ireny izany no piche ny exportation sy olon'olona tsony izany ny mpanaohatra tanana eto fa hivelatra amin'ny any ivelany amin'izay dia mino aho fa atoato dia andeha ny exportation Tsintsahatra nanatsara ny kalitaon'ny asa tanana malagasy ny mpanao asa tanana raha nambaran'ny filoha lefitry ny asa tanana eny 67 hektara na ny ena aza ny entana naondrana nandritra ny krizy ahitana zotram-piariana 200 eo ny asa tanana malagasy voankasika izany ohatra ny asa tanana vita amin'ny hoditra ny vita amin'ny zavamaniry sy ny vato aondrana any Afrika Atsinanana sy ao amin'ny kantinata eropeana avokoa ny asa tanana malagasy Fanahiniana tsy ampahafantarina ny mpanjifa malagasy ny zondy hoy ny tambazotra miaro ny zon'ny mpanjifa takinyity farany fametrahana lalàna manokana hiaro ny zon'ny mpanjifa eto Madagasikara no mariana androany andro iraisam-pirenena ho an'ny mpanjifa mirindra indrimbolola sy rivo randrenarjan tsy afaka manao na inona na inona ireo fikambanan'ny mpanjifa eto amintsika manoloana ny tsy fanajana ny zon'ny mpanjifa raha nambaran'izy ireo tokony asiana solotenan'ny mpanjifa avokoa hoy ireto fikambanana ireto ny sehatra rehetra eto amintsika mba hahafahana miaro ny zon'ny mpanjifa tsy omena ny lanja ny mpanjifa eto amintsika hoy izy ireo fa samy manao izay tiany ny rehetra tokony ampiseho betsaka kokoa ny fandraisana anjara amin'ny fametrahana ny zon'ny mpanjifa na ny zoan'ny mpanjifa aza ninina tsy nampafantarina teto amin'ny tany gasy hatramin'izay nisy ny tany gasy ary adidinay zany amin'itya misy ny thème ny consommerce international zay firenena mikambana de hoe fixons nos droits en matière de téléphonie fa ny actionnaire NDC kotina kosa de hitanareo hoe sensibilisation amin'ilay olona hoe inona ny droitnao inona kosa ny adidinao devoiranao ny zo dia mitaky adidy ary efa anisan'ny adidy zao raisin'ny olona zao hoe tonga amin'ny andro maneran-tany ho any zoan'ny mpanjifa ary adidinareo mampafantatra azy hoe inona dao la zoanao de inona kosa ny adidinao zay zany ny zavatra tsy maintsy apetraka fa inona koa ny takina any amin'ny fanjakana ny rafitra tena miaro an'io zoan'ny mpanjifa io sy ny lalàna miaro an'io zoan'ny mpanjifa io apetraka mazava tsara zay ny politika pirenena mikasika ny fanjifana mba tsisy mosary fa tsy atao iny solution pomade na tip top zay zany ny resaka fasairanan'ny olona fa zay zany manana politika mazava analana ny resaka olona na resaka fanjifana fa zay mahatonga anay mangataka an'le ministera anaovanay fanambo hoe meoenimbolany zay anaovanay défi raha tsy mahavita zay esory eo Mampiseho ny tsy fanajanany zon'ny mpanjifa eto Madagasikara ny fisian'ireo entana efa landady amidy any an-tsena sy ny fampiakarana ny vidin'entana araka ny tiany mpandrara sy ny mpivarotra mbola tsy tena mipetraka tsara la zon'ny mpanjifa aloha zao raha nyfahalalako azy satria mbola barana be samy manao zay tiany ataony fotsiny zany no manam-pahefana dia mijaly la mpanjifa kely lay ohatra hoe mpivarotra atao hoe manara-dalàna nefa tsy manara-dalàna le mpanjifa ny koa zany tokony hiaino an'la olona aloha hoe apetraka la olona zany ohatra hoe discipline an'la mpanjifa dia mba manaraka ny discipline iny a dia mba famena ny mpanjifa sy mipiaron'ny mpanjifa fandroan'izao no nankalaza ny andro iraisam-pirenena ho an'ny mpanjifa ny eto Madagasikara tsy ara-dalàna avokoa ny ireo polisanjato ny mpandraraara toekarena ao amin'ny faritra Atsinanana raha nitatitry ny filohan'ny tranobe ny varotra ny toerana ny tsy fahafantaran'izy ireo ny tombontsoa azo avy amin'ny fanjakana amin'ny alalan'ny fandoavana ny hitra no antony mampisalasala ireo mpandraraha ireo tsy hiditra amin'ny sehatry ny ara-dalàna anome fanfim-piofanana azy ireo noho izany ny tranobe ny varotra ampahafantarana azy ireo ny tombontsoa azo amin'ny fidirana eo amin'ny sehatry ny ara-dalàna fanadiadiana eo amin'ny sarin'ny Joel Ranjato Arivelo Anisan'ireo mpandraharaha mampidi-bola betsaka amin'ny kitapom-panjakana ny mpandraharaha ara-toekarena ao amin'ny faritra Atsinanana. Mampivoatra ny fandraharahana any an-toerana ihany koa, ankoatra ny fisian'ny voly fanondrana isan-karazany, ny fisian'ny serana tsambony eto Masina izay manamora ny fanondranana sy ny fanafarana entana. Mampihena ny tahan'ny vola miditra amin'ny kitapom-panjakana nefa, ny fahamaroan'ny mpandraharaha ara-toekarena mbola tsy miditra ao amin'ny sehatra ara-dalàna ao amin'ny faritra Atsinanana. Maro ireo mpandraharaha izay tsy formel azany niezaka iarahanay amin'ny fitoanam-panjakana mba hatonga andreo mpandraharaha ireo a mba ho formel kokoa ary anomezanay tetikasa iarahana amin'ireo mpandraharaha na mpandraharaha kely na lehibe amenay formation resaka comptabilité publique vao tsy ela zao dia tonga tany ireo mpandraharaha maromaro avy eto Antananarivo a nanatitra mame formation na finance publique vaovao zany a hoe la loi de finance vaovao amenandreo mpandraharaha rehetrarehetra reo
miteraka olana ho an'ny fampandrosoana ny tranobe ny varotra sy ny fandraisana an-tanana ireo mpandrara any an-toerana ihany koa ny fahasimbany ny fotodrafitrasa sy ny tranobe ny varotra. Anisan'ireo simba tanteraka ohatra ny toerana fametrahana ireo entana sy ny sinaka teny amin'ny serana tsambo izay tokony nitehirizin'ny tranobe ny varotra. Efa nifampidinika tamin'ny sipata ny tranobe ny varotra any an-toerana amin'ny andaminana io toerana io. Anomboka tsy ho ela ihany koa ny fanamboarana io fotodrafitrasa io. Anisan'ny mampidi-bola ho an'ny tranobe ny varotra mantsy ny fisian'ny toerana fametrahana entana ao aminy. Ho vita amin'ny faran'ity volana martsa ity kosa ny fanamboarana ny trano misy ny tranobe ny varotra ao Toamasina. Ivadika amin'ny pejin'ny fahasalamana isika. Efa manomboka misy fenany ny tany aretina tazo ao amin'ny tanànan'ny Vatomandry tamin'nyity volana martsa ity raha nirongatra izany tamin'ny volana janoary sy febroary lasa teo hoy ny médecin chef ao amin'ny hôpitaly ao an-toerana ny dokotera Ajara Tovison. Isan'ny nahazoana ny vokatra tsara ny fanapariahana n'ilay misy odimoka tany an-toerana. Olana mipetraka nefa treto ny tsy fampiasan'ireo tokantrano sasany any an-toerana ity ilay misy odimoka ity. Nanao fanadihadiana ny zakandriamahery eo amin'ny sarin'ny rivotra Andrianarijanona. Ny aretina tazo ny aretin'ny taovam-pisefoana ny fiakaran'ny tosidra no aretina tena mandalo fitsaboana indrindra eto amin'ny hôpitaly ben'ny Vatomandry. Ny fiandronan'ny rano ao anatin'ny lohan'ireo zaza ary ny zaza antsosokoditra kosa no mandalo fandidiana be indrindra. Amin'ny ankapobeny olona efatra isan'andro no mandalo ny trano fandidiana ankoatra ireo tranga tampoka ilana fitsaboana maikana ny urgence. Tsy ny aty andrenivohitra ihany koa fa ahitana trangana fiakaran'ny tosidra sy fahatapahana lalandra eto Vatomandry. Raha nambaran'ny mpitsabo an-toerana dia mihamitombo ireo trangana fiakarana tosidra vokatry ny tsy fahatombanany sakafo toy ny fahabetsahan'ny sira. Ny atanora ihany koa ireo olona tratran'ny fiakarana tosidra sy tapaka lalandra ao an-toerana hoy ny mpitsabo. Toany distrika amin'ny faritra atsinana nosy dia ny aretina tazo no tena atahoran'ny mponina sy ny mpivahiny. Na izany aza nambaran'ny médecin chef ao amin'ny hôpitaly ny Vatomandry ny dokotera Ratovison Adja fa efa nahitana fianana ny trangana aretina tazo teo amin'ny mponina sy ny fahafatesana vokatry ny aretina tazo. Ny volana janoary sy febroary no nahitana fitombony izany ary efa niena tamin'ity volana marsa ity. Marina tokoa fa teo amin'ny elanelan'ny volana janoary sy tapatapaky ny volana febroary teo dia niakatra ny atao hoe ny salanisan'ny tazo ny hita taty amin'ny faritra atsinanana raha teto amin'ny hôpitalin'ny Vatomandry moa dia misy tokoa izay fahatsapana hoe niakatra ny tazo izay ankehitriny nefa nefa voafe izay tazo izay kanefa nazanajany a dia hiezaka iraha manana io hatrany amin'ny commune ruralilany ka everiko hoe misy fanentanana be dia be tokony atao a eny amin'ireny toerana ohatra hoe csb any ambanivohitra any a fanentanan'ny olona anao lay odimoka sy anadio ny faritra rehetra mandidina azy a amin'ny rano miangonangona sy miloboloba rehetrarehetra. Raha nambarany docteur Atovison Adja isan'ny nanampy tamin'ny ady atao amin'ny aretina tazo ao an-toerana ny fizarana lay. Na izany aza nefa dia mampia ihany tranga amin'ny tokantrano sasany izay tsy mampiasa famitahiry izany any ambatafotsiny. Za mihevitra hoe nanao ezaka be ny fanjakana tamin'ny fizarana lay misy odimoka manerana ny Madagasikara fa ny fampiasan'ny olona isa-tokantrano no tsy azoko antoka hoe tena manao lay ve ny olona any anaty trano isa-tokantrano rehetrarehetra any fa ny ezaka aloha dia misy tena nisy tokoa ny fizarana lay misy odimoka na maimaipony io na misy amin'izao tontolo izao ohatra misy fizarana ihany fivarotana ihany amin'ny vidiny mirary. Miroso amin'ny fanatsarana ny hôpitaly ao Vatomandry ho fanatsarana ny fandraisan'ny marary. Ny herinandro lasa teo no vita tanteraka ny fanaovana tarany lalana miditra ao amin'ny efitrano fandidiana mirefy 20 metatra. Famatsiam-bola avy amin'ny fiaramiasa Madagasikara Normandie no nanatanterahana ny asa izay mitetina 7 tapitrisa ariary. Eo amin'ny vaovaon'ny tontolo iainana indray faritra misa 3 folo toana tsimo andrefana antsinanana Armenabe no mahazo tombony amin'ny tetikasa fiarovana ny sisin-dranomasina fa tsy ny vondrona eropianina vola. Tafahoatra mantsy ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ireo harenan-dranomasina noho ny famaroan'ireo mpitrandraka harenan-dranomasina. Tokony havita hiaro sisin-dranomasina eo amin'ny 2.7 hektara anefa Madagasikara ao anatin'ity tetikasa ity. Mampitiana Andrimbilolona sy Arifidy Rakotomanala.
efa ady iraisam-pirenena amin'izao ny fiarovana ny harenan-dranomasina sy ny sisin-dranomasina hoy ireo fikamanana tsy miankina miaro ny tontolo iainana. Raha ny tomban'ireo manam-pahaizana iraisam-pirenena, olany tamingan'ireo harenan-dranomasina toy ny koray sy ireo karazana zava-maniry ao aminy afaka 20 taona ary olany tamingana ny trondro afaka 70 taona eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Anisan'ireo ola sibatra amin'izany ireo firenena voadidina ranomasina toy ireo firenena eto amin'ny ranomasimbe indianina. Ampitsarana ny fitrandrana tsy ara-dalàna ny harenan-dranomasina, misy ny tetikasa vatsiny vondrona eropeanina vola matratra hatrany amin'ny 10 tapitrisa euro ny famatsim-bola ho an'ny vondron-dranomasimbe indianina. Ho an'ny Madagasikara, mbola maro ireo ezaka tokony atao hiarovana ny sisin-dranomasina sy ny arena ho aminy. Tsy mbola hain'ireo mponina any amorontsiraka mantsy ny mikajy ny harenan-dranomasina. Ny zava-misy zany amin'izao fotoana izao dia ny eny amin'ny fotony moron-dranomasina ny tao anatin'ny politika pirenena momba fandrosoana maharitra eny amorontsiraka dia voatononao ny fisian'ny loto na ny pollution, eo koa ny fakana ny arena any anaty ranomasina amin'ny fomba tsy manara-penitra, ary ny fahatelo dia ny fanimbana ny tena toerana izay tokony ahafahan'ny zanatrondro na ny ny zava-mananaina any amin'ny morontsiraka ho ivelatra na hitombo. Izany hoe ireny moa izany le hoe any amin'ny faritra misy ny vatoarana ny resif coralien izay tsy voaaro amin'ny toerana sasany. Faritra 13 no isiny tetikasa ampitombony ireo faritra oarovana no fepetra azona ny famatsim-bola. Akoatra ireo fanentanana any fotony, misy ihany koa ny fanentanana ataon'ny fikambanana eny anivon'ny sekoly na ho an'ny eto andrenivohitra azy. Nalaka misy teo fampisehoana marionety no nentina nampafantarana ireo mpianatra ny antony tokony arovana ny harenan-dranomasina tetsy Analakely. Eo amin'ny vaovao sosialy, tapaka nanomboka omaly tamin'ny Norarivo, ny lalana eo Isotry miditra an-tsena ny Jefotsy noho ny fivangongon'ny fako tsy nisy nanala efa amam-bolana maro. Miodina miazo ana Analakely na miakatra an'Antaninarena arak'izany ny fiara raha toka hiazo ana Nosy. Ny mpivarotra no nanapa-kevitra nanapaka ny lalana ahafahana manaitra ny kaominina sy ny tompony andraikitra raha ny nambaran'izy ireo. Ary ny tatitra momba izay eo amin'ny sarin'ny omegarana efijaona. Roa volana no tsy nakana ny fako eto amin'ny tsena ny Jiafotsy eny Isotry hoy ny mpivarotra. Ankoatra ny fofona maimbo iainan'ny mpivarotra isan'andro, dia miteraka aretina ho azy ireo ihany koa ny fako eto amin'ny ity toerana ity. Tena sahirana be mihitsy zay amin'ny aretina, vadika marary ny tratra, kohaka, vavony, ny ankabeazanay dia tsy misakafo mihitsy amin'ny atoandro. Noho n'ilay fofona izany tsy zakan'ny olona tsy mihitsy. Vidy entanay dia tena tsisy mihitsy satria ilay olona izany miaingavany dia tapena ny mivavany. Tsisy misy hiteny vidy entana tsony mihitsy na ray aiza. Lasa tanteraka tahaka an'ilay mifako izany nambofo ilay olona ny sampany. Mitory fakofako izany ilay olona. Efa nisy ny fanangonam-bola nataon'ny mpivarotra nanangona ny fako hihititra ny dababako, saingy efa mihoatra lavitra ny dababako ny fako ary izao mameno ny arabe izao. Tsisy lalana na lalana mpandeha tongotra ary fa isa maraindra eto nanotro paipaika anisaka ny jordira mba eo amin'ny elanelana ny fivarotana sy ny arabe. Ny tapahany izy nanotro paipaika ihany koa ny tompony tsena, ny tapahana ny lalana teto satria efa tsy rary ny sony ireto tompoko izao. Manaitra ny tompony andraikitra ny mpivarotra hijery akaiky ny fanalana ny fako eto amin'ity tsena ity. Ka mangataka mpitondra fanjakana indrindrindrindra ny CIA indrindrindrindra i Monsieur Asin'Andriamandrato oka isy asiny ny tanàna indrindrindrindra mibakartia fa azatrerena fotsiny ohatr'izay ireo tompoko. Mampikorotana ny fifamovozana sy isan'ny antony sy miteraka ny lozam-pifamovozana maro eto andrenivohitra ny tsy fampin'ny takelaka famantarana na ny panneau de signalisation. Ankoatra ny alatra ireny takelaka ireny, antony mampienisa azy ihany koa ny fitsinin'ny fikarakarana ataon'ny kaomina hoy ny mpamily fiara. Fitiavana Donio misarony omegarana efijaona. Toerana vitsy eto andrenivohitra ihany sisa no ahitana takela-by famantarana na ny panneau de signalisation. Raha ny sikaritra, eny amin'ny manodidina an'Analakely sy Anosibe sisa no mbola ahitana izany. Saika ny takelaka manondro ny fiantsonan'ny fiarakaretsaka, ny manondro ny fiolanan-dalana sy ny lalana natokana ho an'ny mpandeha tongotra sisa no hita. Antoky ny filaminan'ny fifamovoizana nefa ny antom-pisian'ireny takelaka ireny.
Voakasikisany avokoa araka izany, ny mpitondra fiara, na ny mpitondra bisikileta, na ny mpitondra moto ihany koa. Ankoatra izany, natao hisoroana ny lozam-pifamoivoizana sy natao anampy ny mpamily hitandrina amin'ny karazan-dalana na ny toerana mety ampidi-doza koa ny panneau de signalisation. Miantoka sy miaro ny ain'ny mpampiasa lalana, indrindra ny mpandeha tongotra ihany koa ny takelaka. Antony mampihena isan'ny takela-by famantarana ny fangalaran'ny olona ny vy anamboarana azy ireny. Tsy ampy ihany koa ny fikarakarana sy ny fametrahana takelaka vaovao ataon'ny kommune hoy ny mpampiasa lalana. Mety efa nilaharitraritra ihany ny fikarakarana an'ilay izy, tokony efa fotoana amin'izay izao no fikarakarana amin'izay. Sady zavatra important be izany panneau de signalisation izany amin'ny circulation amin'ny tomobila izany. Miaina amin'ny fahazarana fotsiny sisa, ny mpamily sy ny mpampiasa lalana eto andrenivohitra manoloana ny tsy fampiny ny takelaka famantarana. Lasa mikorotana ny circulation ko zao zao resaka embouteillage ireny any raha tena dinihana mety raha ampitsara ny panneau de signalisation mety voaregle an'izany ihany. Eo koa ny resaka zavatra hitako ohatra nanomboka ny betsaka koa ny accident eto sy aroa tato ato. Angamba ny panneau de signalisation angamba mety afaka mirezoudre an'izany daholo. Eo amin'ny vaovao ny kolontsaina mbola tsy le filaza sy be mpankafy hatra amin'izao, ny lalaon-tsaina ahitana mpifanandrina roa toy ny fanorona. Ankoatra ny mahalalao fialamboly azy araka izany, endrika iray amin'ny kolontsaina malagasy tsara trandrahana koa ny fanorona raha ny fanambaran'ny mpilalao ity kilalaon-tsaina ity. Lalao mampiavaka ny Madagasikara sy maneho ny kolontsaina malagasy ny fanorona izay manana ny mampiavaka azy amin'ny lalao misy maneran-tany. Fitiavana donisy omegarana evjaona no mitatitra ny andinindin'izay. Efa tamin'ny andron'ny andriana no nisy ny kilalao fanorona. Ahitana karazany maro ny endriky ny fanorona, toy ny fanorontsivy, ny fanorontelo ary ny fanorondimy. Lalaovin'olondroa ny fanorona ka misy ny karazana ady ifanaovan'ny mpifanandrina, toy ny ady aviavanana, ny veloa sy ny lavafoy. Tsy natao ho lalao nahazoana vola kosa nefa ny fanorona fa natao fialamboly fotsiny ihany. Tokana mantany ny fanorona ary tena samihafa tanteraka amin'ilay kilalao ny vahiny antsoina hoe échec. Taratry ny fikolokoloana sy ny fitiavana ny kolontsaina malagasy ny fanohizana milalao ny fanorona raha nambarany ity mpilalao kilalaon-tsaina ity. Kolontsaintsika malagasy tsy tiana tokony avela zany fa olovain'ny taranaka faramandimby mihitsy zany izy ka mahatonga ilay izy a mbola tsy le filaza amin'izao dia antsika malagasy io ary tsika rery ihany manana an'ilay fanorona dia zana zany ho ampitaina ho an'ny taranaka faramandimby ilay izy. Tsy mifidy taona ihany koa ny fanorona fa afaka milalao izany avokoa na ny tanorana ny olondehibe. Ao a ny tanora izay mbola eritrero na hoe sezan dia ao koa nefa olona efa lehibe matotra dimampolo taona izay mampita n'ilay tanora teharina notrakefa ananany izany ampitaina an'ilay tanora teharina. Nisy androany ny fikarakarana fanorontsivy tao amin'ny kommuna Anosato andrefana. Natao ity hetsika ara-kolontsaina ity, anomezan-danja ity kilalao tena malagasy ity. Tanjona tamin'ity hetsika ity ihany koa ny hitrandrahana ilay mpanao fanorona avy amin'ny kommuna andray anjara sy hiaro ny voninahitry ny kommuna Anosizato andrefana mandritra ny fifaninanana nasionaly amin'ny fanorona ihaona ny kalazalahy amin'n'ity kilalaon-tsaina ity. Ny fandaharana eto amin'ny TV Plus Madagasikara kosa no amarana antsika ny vaovao amin'izao alina izao any rampitsoatra dia ho arahanao ny fandaharana ara-pinoana miobi amin'ny fitora maraina no anarahanao izay fandaharana ara-pinoana izay amin'ny 20 ora atoandro kosa ny famerenana ny fandaharana. Ankoatra ny miobi dia isilo indray no vahiny fandarana kolison TV raha mpitso alahady 19 Martsa izay fitombony silo teo amin'ny sehatry ny mozika ny fiarahany miasa amin'ny mpanakanto maro ary ny loharano ny angam-panahdy no entina aminao anatin'izay fandarana izay. Azadino ary ny manaraka ny kolison TV raha mpitso amin'ny fitorariva eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Ny fandaharana ny aty aminay kosa no arahanao aorian'izao fampalalam-baovao izao. Ny tena kosa mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.